Salamo faha-101. Salamo nataon'i Davida. Famindram-po sy fitsarana no ankalazaiko. Ianao, Tompo ô, no hoderaiko. Hitandrina ny lalana marina aho. Rahoviana no ho tonga aty amiko Ianao? Handeha amin'ny fahitsian'ny foko ao anatin'ny tranoko aho. Tsy hampitoetra zava-dratsy eo anoloan'ny masoko aho. Halako ny mivadika. Tsy hikambana amiko izany. Ny fo maditra hiala amiko. Tsy hankasitraka iza ratsy aho. Izay manendrikendrika ny namany mangingina dia hofongorako. Tsy tohako izay miandranandrana sy miavonavona am-po. Ny masoko hijery izay olo-mahatoky amin'ny tany mba hitoerany ato amiko. Izay mandeha amin'ny lalana marina no hanompo ahy. Tsy mba hitoetra ao anatin'ny tranoko izay manao fitaka. Tsy mba hijanona eo anoloan'ny masoko izay milaza lainga. Aringako isa-maraina ny ratsy fanahy rehetra amin'ny tany, mba ho fongorako ny mpanao ratsy rehetra tsy ho ao an-tanànan'Andriamanitra.